Taratasy misokatra anaty gazety nosoratan'i Profesera Zafy ho an'i Andriamatoa Ravalomanana. Excellentsy Monsieur Marc Ravalomanana. Ity ny volonanao teo amin'ny place ny 13 mai tamin'ny 2002. Tsy hangala ny fanagnany izay efa manana ary hampanana ny tsy manana. Hohanana 4L ny faritany Diego. Hohanana frigidaire ny faritany Majunga. Zegny zany volagna nataonao ary ampagnano fampandrosoagna malaky sady maharitra. Tsôta taogno zay roso Andriamatoa Ravalomanana. Aia misy atsika io io. Nandromborombo, nitsinjatsinjaka, nikiakiaka ireo mpomba anao teo amin'ny place ny 13 mai nahare ny volagnanao io. Ary nikiakiaka nilaza hoe fa ah navy ny Messia sy Mpamonjy Marc Ravalomanana hangala antsika amin'ny jalijalintsika ty. Ireo izay tsy nanana, nanantegna ny mba hanana, na ny hely teo an-tagnana aza dia very nanjavona tanteraka noho ny fitondranao, nanjary veta. Nibongy, roso, nangataka amin'izao fotoana izao. Ireo izay mba efa nanana dia ravagna tanteraka ny fanagnandreo satria efa noravainao ny fanagnan'ireo ireo ary mifantafanta anao fa tsy maintsy potehinao ireo satria efa mety manembantsembana anao fa lasa concurrent nao izany ary sakananao mihitsy ireo koa zany mba tsy afaka hamory hariagna koa satria efa mibahagnanao aby ny raha jiaby. Mibahagnanao an-keriny ireo karazan'asa mampidi-bola ao amin'ny fambolena, ao amin'ny varotra na amin'ny indostria, izany hoe ny secteur primaire, secondaire sy ny tertiaire. Ny hoe secteur primaire, secondaire sy ny tertiaire. Dorno tsy bebe anao Andriamatoa Ravalomanana, nanitsakitsaka lalàna, nampiasa volam-panjakana, entre parenthèses, monopole sauvage. Nivadika tamin'ny fanta na fianianana nataonao teo Mahamasina ianao satria efa ho anao. Katsaka hatrany ny soa ho an'ny vahoaka Malagasy. Hiantoko ny fahalalahana hanangana orinasa. Ny bahagnanao nataonao ampihimamba karaha lombo-kaomigna nahazo tsy revo ireo karazan'asa jiaby mety mampidi-vola eto amin'ny firenena. Tsy mibirana ireo koa tsy amin'ny Tiko Ndravalomanana. Izay magnohatra mba te hiditra ao dia miambigna izy migadra, ny sesitany, lamandy be tafahoatra tsy voaloa na ravainao koa zany ny fanagnandreo rehefa tsy voaloa le lamandy. Ny Tiko lasa miroborobo efa tsy hay koa. Ny magro moa dia maniry ohatran'ny aky na lohatao, comme champignon hoy ny vazaha. Ny Malagasy lasa mahantra, mangataka, misiky boriboriko, mitafy golo, ianareo eto ampovoan-tany. Mamorika anao Andriamatoa Ravalomanana. Malahelo havagna mana. Voka-dratsy ny vorika ataonao io, mijaly jiaby sy korontana mahazo ny vahoaka sy mampampihorohoro ankehitriny zao. Ny chômage, asa tsisy, fotony sakananao aby ny asa jiaby, fahantrana, vonoan'ologno an-tanà-be sy agny ambanivohitry, mandry tsy lavo loha ny Malagasy, tsy hay ho maty na ho velogno ny any na maray. Zegny ny raha iaignana aligny matsagna eto Madagasikara. Agnatin'ny raha jiaby izao zegny, tsy megnatra ndre ny hena anao Andriamatoa Ravalomanana, mangoron-kariagna, mandrava tanim-bahoaka.